raiky, roy, teloko velona zay nagnazy, telo raika velona fa maro, efatry, dimy, enikasika enika volomana, sitrapoko na resy lahatra anahy fagnomezako tany iny zanako. Amboly izy dia avokatra amin'ny tany iny indrindra amboly vary izy a, dia ho feno tragno ny vary amboleny aminazy. Zay no nomezako solonao ny Cynthia amin'ny mahazanako anazy fagnomezako tany lovanazy. 5 taona lasa zany aho zao dia sy nieritreritra hoe toy izao misy ny fiainako. Sy nanana fanantenana misy zany aho mba hianana fiainana sarasara indrindra amin'ny mahavehivavy anahy zao. Soa fa teo nitetikasa fiovana. Preblale! Mbola malaza amintsika eto zany ny atao hoe viavy sy mandova. Nampahafantariny anahy fa hoe afaka misitraka sy mifefananana tsara zany ny viavy. Ahoana ny hevitra anao amin'izany mpanjaka azafady? Izany le fagnentagnananao zany ve zavatra mety ve zany satria ny antony dia zavatra mbola sy nisy efa hatramin'ny fomban-draza dia zaho anao mametraka an'izany aminay. Ka hitanao manko mpanjaka, laha ohatra hoe mba mahazo anjara tany aminao zany zanakao viavy dia mba afaka mavelo tegna tsara zany izy. Satria laha mba mamboly amin'io tany io zany izy dia mety hoe avitan'ny fiainany, ohatra hoe mba mamboly izy dia afaka midiny, dia laha mba ohatran'izay aby angamba ny aignan'ny vehivavy dia mety mba misy fivoarana angamba ny hitanana sy satria anao manko zany ohatra hoe mba resy lahatra anao dia mba mandresy lahatra ny mpanjaka mitovy aminao koa dia tako angamba fa lahy vehivavy zany angamba dia teko manana fivoarana agnatin'ny commune asika. Rehefa nandinika aho tamin'ny fanentanany adra FIOVANA igny dia tapa-kevitra indrindra resy lahatra aho fa ampandovana zanaka vavy fa asany eritreritra anao. Zaho dia tapa-kevitra. Eritreritra anahy ka dia sy tiako roa fa dia sara moa roa zany dia faly be aho zao. Efatry, dimy, enikasika enika volomana. Faly foko amin'ny tany namenao anahy ka dia misaotra betsaka. Tsara fanjarian'ny sakafo no nazahoako tany. Afaka mamboly vary aho zao dia ampy ny sakafo hoaninay dia sy voatery mividy lafo koa. Amin'izao aho dia efa mikendry hanitatra ny famboleko sy ny fidiram-bolako. Dia misaotra betsaka ny tetikasa zany nampiovanay amin'izany. Ka nareo lehilahy zany dia mba entanina ampandovany zanakareo vavy fa sy dia hoe lehilahy ihany nomena ny lova zanaka sy misy hafa. La lehilahy la viavy dia fa zanaka nateraka dia zanaka aby zany.